Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo. Ny sary azo tamin'ny zanabolana hitantsika ato amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy ato izao misy rahona miitatra kely aty anaty tanin'i Menabe moa izany izy io amin'ny ankapobeny dia manome vahana ny tandrifin-drahona izy ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy. Misy ihany koa ny fahatongavana rinon-drahona andrasantsika ato amin'ny ilany atsimon'i Madagasikara ato ato anatin'ny roa andro. Vokatr'izay izany izy roa mitambatra ireo dia somary mahazo vahana tanteraka hatrany izany ny tandrifin-drahona indrindra amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Any amin'ny fiandohan'ny herinandro ny talata dia manomboka mahazo vahana indray ny tsiokan'ny varatraza, miverina indray izany ny andro merika ho an'ny afovoan-tany sy ny orana amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Vokany dia hisy fidinana misongadina be izany ny maripanantsika amin'izay andron'ny talata izay raha ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy izay hatrany. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia misy hatrany aloha izany rahona ho an'ny faritr'i Menabe sy ny faritra Atsimo Andrefana izay mety misy tandrivi-drahona milatsaka ihany ao anatin'izay. Misy ihany koa ny tandrivi-drahona mandalo amin'iny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny any amin'ny manodidididina an'i Nosy Be izany. Mandrahona mety arahina orana malefaka ihany koa ny andro any faritr'i Sava sy Analanjirofo. Ny ambiny dia Maina ny andro raha ny tolakandro. Misy ny tandrivi-drahona mitoetra any amin'iny faritra atsimo andrefana iny. Mahazo ihany koa ny faritr'i Matsiatra Ambony sy Ihorombe ary ny faritra Anosy. Torak'izay koa ny tapany avaratry ny faritra Androy. Amin'ireo izany misy ny tandrivi-drahona fa somary mitsitokotoko ihany aloha izay amin'ny ankapobeny izany. Mety misy distrika sasany tsy ho voakasika. Ny any amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy ihany koa mandrahondrahona hatrany, mety misy tandrivi-drahona. Torak'izay koa ny tanin'i Madagasikara iray manontolo iny dia mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny. Ny any amin'ny faritr'i Vakinakaratra no mety hisy tandrifindrahona ihany koa ny takariva izany, ny ambiny dia maina tanteraka. Raha ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay, tombanana hatrany amin'ny 23 degre aloha ny ambony indrindra raha ho any afovoan-tany ary 9 degre celsius kosa ny ambany indrindra. Ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy kosa dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 26 raha ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanana izany fa ny any amin'ny tapany avaratra atsinanana kosa dia manodididina ny 27 ka hatramin'ny 28. Mankany amin'ny ilany andrefana kosa indray dia 33 degre celsius ny maripana vinavina any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara ary 30 degre celsius kosa ny morontsiraka atsimo andrefan'i Madagasikara iny izany. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia mety misy ny zavona ho an'ny afovoan-tany, mitohy hatrany ny orana amin'iny tapany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny sy ny any Nosy Be any. Ary ny ambiny kosa dia mandrahondrahona indrindra ny tapak'andro hariva izany, indrindra ny any amin'ny faritr'i Melaky, Menabe sy ny aty amin'ny faritra Vakinakaratra, Analamanga, Itasy ary ny any Bongolava. Ny ambiny anjakan'ny masoandro tanteraka. Raha ny maripana vinavina amin'izay andro alatsinainy kosa izany dia eo amin'ny 23 degré celsius eo hatrany aloha izany ny maripana vinavina ho an'ny afovoan-tany fa ny ambany indrindra misy fidinana kely ho an'ny Antsirabe sy ny any amin'ny faritra Matsiatra Ambony satria dia eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 9 degré celsius. Eo ny maripana vinavina. Ny any amin'ny amorontsiraka kosa tsy dia misy fiovana loatra raha tsy ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'i Madagasikara misy fidinana kely satria dia tombanana efa miditra kely indray izany ny tsioka atsimo amin'iny tapany atsimo andrefan'ny Nosy iny. Hamaranantsika azy ny andron'ny talata, misy ny orana amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy indrindra ny tapak'andro hariva moa izany satria amin'izay fotoana izay vao tena matanjaka kokoa ny tsiokan'ny avaratra aza. Mandrahona ihany koa ny andro any ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mety arahina herika ao anatin'izay ny ilany andrefan'ny Nosy dia ny masoandro no manjaka. Raha ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny talata izay hatrany, tombanana midina hatrany amin'ny 19 degre ny any amin'ny faritr'i Mahajatra Ambony, eo amin'ny 20 degre celsius eo kosa ho an'Analamanga ary ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy dia tafidina hatrany amin'ny 22 degre celsius ny vinavinaina any amin'ny faritr'i Vatovavy ary 23 degre celsius ho an'ny faritra Anosy. Ny any amin'ny ilany andrefana moa izany tsy dia misy fiovana loatra, eo amin'ny 33 degre celsius eo hatrany ny maripana ambony indrindra vao vinavina any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara iny. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity. Rahampitso indray fotoana manaraka. Veloma tompoko.